Tsy mitsahatra ny mitondra ny anjara biriky amin'ny fampiroboroboana ny sehatra ara-pahasalamana ny Fondation BOA. Tafiditra ao anatin'izany ny fanolorana fitaovana ara-pitsaboana sy fananganana ny fitoerana faharoa fanaovana vaksiny, izay notokanana androany tetsy amin'ny HIR Ampefilo ny ambangovangony. Manodidina ny 8% ny tahan'ny fanaovana vaksiny raha toka 5% ny takian'ny fenitra iraisam-pirenena. Nisy fiatraikany teo amin'ireo sampandraharaha ara-pahasalamana misahana izay tokoa ny fiparitahan'ny COVID-19 teto amin'ny firenena, hoy ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka. Noraisin'ny Fondation BOA an-tanana ny fananganana ny fitoerana fanaovana vaksiny faharoa ao amin'ny hôpitaly Azira izay namboarina mba hanara-penitra. Nitoto-tsain'io marainio ny lanonam-panokana izany fotodrafitrasa vaovao izany. Ny fitoerana toy izao izany dia ahafahana manao vaksiny zaza mambehivavy, vehivavy bevoka sy zaza moa izany no tena mandalo ato, ary anisan'ny atao hoe fiarovana mahomby amin'ireo hoe raha aretina maro samihafa mety azo zaza izany, dia miditra indrindra ao anatin'ilay hoe fanatsarana ny fahasalaman'ny reny sy ny zaza izao zavatra notokanana teto androany izao. Ny kampanina moa araka ny fahitantsika azy dia arakaraka ny vaksiny ho atao, satria aza dino fa maromaro ny vaksiny anaontsika mandavataona, ao ny polio, ao ny vaksiny dimy indray ao anatin'ny vaksiny anankiray ohatran'izay natao teto androany a, fa io moa misy mifandaminana araka ny vanim-potoana, araka ny toejavamisy a, satria amin'ny fotoana tsy misy valinaretina ohatra dia mety vitsivitsy kokoa ny vaksiny atao, fa rehefa tonga ny fotoana misy valina aretina dia fantatrareo tsara tamin'ny alohan'ny olona ohatra dia niezaka sy ny polio niezaka antsika nanao izay farany tratra, fa dia niezaka faran'izay maro hatramin'izay moa dia amin'ny zaza atao hoe 3-4-5 million eo foana ny tanjona izany hatramin'izay, fa mino afa tsy dia ho latsaka izany amin'ny manaraka, fa dia niezaka hatrantsika izany manatanteraka ny fanaovana vaksiny. Fantatra nandritra ny fotoana fa ny OMS kosa no andray an-tanana ny fampiofanareo mpitsabo eo amin'ity fitoerana fanaovana vaksiny ity sy ny lafiny ara-teknika rehetra mifandraika amin'ny tetikasa. Fantatra nandritra ny fotoana ihany koa fa nitoloran'ny Fondation BOA fitaovana ara-pitsaboana neurochirurgical ika farany mitentina 75 ariary ihany koa ny hôpitaly Azira etsy Ampefilo. Laza moa Ramatoa Sidika Akbarali, filohan'ny Fondation BOA, fa nametraka laharapamiana ny fampiroboroboana ny sehatra ara-pahasalamana ankoatran'ny fanabiazana amin'ny alalan'ny fanaovana asa sosialy maro samihafa ho tombontsoan'ny vahoaka malagasy.